Ry havana malala, ampifaliana ny zontsika mihaona toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra, ary manome sakafom-panahy antsika koa e, taorian'ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty ary zava-dehibe anao koa ny hanomananao ny amin'ny fotoana rahampitso zontsika miara-mivavaka. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana Avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fitoza eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'i Jesoa Kristy vavolombelona marina salama toa amin'ny maty, ary lehiben'ny mpanjakan'ny tany. Amena. Sabotsy, 26 Aprily 2025, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe Velona ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, Ianao no ialofako. Aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho. Atongilany amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampiko, ho fiarovana mafy Ianao, sy bateria fiarovana hamonjena ahy. Fa harambatoko sy bateria fiarovana ho ahy Ianao, ary noho ny anaranao no itondranao sy itarihinao ahy. Amena. Iza no hamonjy iza re laza Raha sendra onja ny fiainako Ka itony tenako tsy mahita tany Iza no mba hihaino ny fitarainako? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho fidina. Manomboka ary. Tsy ho doria. Iza no deraiko, iza re laza? Raha sendra fifaliana ka tojo izay irina, ka lavorary izay atao. Iza no mba omena ny tsantam-pihobiana? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina. Manomboka ary. Sy ho doria. He sambatra Jesosy zahay miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka anio sy ho doria. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra manam-pahefana sy mpanadio Ianao. Mankalaza sy midera ary mame voninahitra ny anaranao masina izay Tompo ô, noho izany fahamasinanao izany. Tompo ô, mahatsiaro tena izay efa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindraha foanay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao mitondra famonjena ka hanamafisanay fa velona ny Tomponay amin'ny finoanay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Marka. Marka toko faha-11 ny andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-17. Mpivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tonga tany Jerosalema izy, ary Jesoa niditra teo an-kianjan'ny tempoly, dia nandroaka izay nivarotra sy izay nividy teo an-kianjan'ny tempoly sady nanjera ny latabatry ny mpanakalo vola sy ny fipetrahan'ny mpivarotra ny voromailala. Ary tsy navelany hisy olona hitondra fanaka handeha hamaky ny kianjan'ny tempoly. Dia nampianatra izy ka nanao taminy hoe, Tsy voasoratra hoe va, ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho amin'ny firenena rehetra, fa ianareo kosa efa nanao azy ho zohy fieren'ny jiolahy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Nofonaina vakiana tamintsika anio, henontsika teo, Filazantsara soratan'i Marka toko faha-11 andininy 15 hatramin'ny 17. Milaza ny tantara nandroahan'i Jesoa ny mpivarotra nanesorany vary niala teo an-kianjan'ny tempoly. Ny trano fivavahana An'ny Tompo ny fahefanao. Izany ry havana, izany ny trano fivavahana. An'ny Tompo ny fahefanao. Voalaza eto ry havana fa niditra teo an-kianjan'ny tempoly Jesoa. Nitondra fanavaozana Izy. Tsy navelany havadika ho tsenam-barotra ny toerana natokany hivavahana. Mazava ny hafatry ny Tompo, ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho amin'ny firenena rehetra. Jesoa ny Tompo. Manana fahefana Izy mba hanongotra sy hanjera, handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Velona Jesoa ka mandray andraikitra hamerenana amin'ny laoniny ny lamina tokony ho hita eo an-kianjan'ny tempoly. Tsy ekena ny tabataba sy ny korontana samihafa. Ny trano fivavahana tsy natao hifieren'ny jiolahy. Tokony ho manamaivana ireo olona avy lavitra ny fisian'ny varotra manakaiky ny tempoly. Mivadika fanararaotana anefa izany, fa na ny fanakalozam-bola na ny famarotana ireo biby atao fanatitra dia lasa nataon'ny sasany fitadiavana tombontsoa mihoa-pampana. Tsy eken'i Jesoa velively ny toy izany. Tsy rariny raha ny trano fivavahana atao hitondra fitsaharana indray no tonga vesatra ho amin'ny madiniky ny Tompo. Eto no ampahatsiahivina antsika fa ny Tompo dia manolotra maimaimpoana ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Mba sambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Tsara kokoa ny hitaizana ny olona hanana ny fanahin'ny fahafoizana toy izay hiaina lava amin'ny takalo kanefa ny hafa indray no misitraka ny tombom-barotra fa tsy ny fiangonana. Ry havana malala, fandinika izany, ahazoana mandinika ny tenanao koa ho fanompoan'Andriamanitra, kanefa raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny trano fivavahana, an'ny Tompo ny fahefanao, ary tsy natao fieren'ny jiolahy. Mivavaka izay ny tompon'anjara sy ny vahoakanao Andriamanitra hanatrika fampivahana rahampitso. Fotoan-dehibe ho anay, izay azonay maneho fa Omena fotoana manokana izay iarahanay rehetra mivavaka, arahanay miasa ho Anao. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izay ary manavao ihany koa. Ka miaraka Aminao, amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny faharoan-tenanay ho Anao, ny fiainana, ny famonjena, dia ny Teninao Andriamanitra nataonao anay. Ho tonga anay hazoto hamaky izany. Tompo ô, tahio ny firenenay, esao ny nosinay, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, hanohanao ireo marefo sy kola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana, hitsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasanay rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay nivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ny Tompon'ny fiadanana anie haniareo fiadanana mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Ho aminareo anie ny Tompo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.